Najoro kosa ny centre iray na ilay antsoina hoe cercle de réflexion d'échange et l'entraide ivitoerana iray ahafahan'ny olom-pirenena rehetra mifanakalo hevitra isan'ny noresahana tao ohatra ny mahakasika ny tontolo politika ny tondrana vahaolana ihany koa ny hamahana ny crise misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Natao hifanankalozan'ny olom-pirenena tsy ankanavaka ny cercle de réflexion d'échange et de l'entraide izay nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fisiny. Manoloana ny zava-misy ara-politika eto amin'ny firenena tsy vahaolana ny fidinana an-dalambe araka ny nambarana Andriamatora Andriamorasata Charlemagne mpitarika ny cercle de réflexion d'échange et de l'entraide. Ny vahaolana ho an'ity mpanao politika ity dia tsy misy afa-tsy ny fijoroan'ny olom-pirenena ho liana sy resaka ary mifampizara vaovao momba ny raharaham-pirenena antony nametrahana ny toerana hifanankalozan-kevitra. Fahitana hoe ireo namana rehetrarehetra ao anatin'le cercle ireo dia efa nanao 13 mai daholo. 13 mai zany na tamin'ny 72, na tamin'ny 91, na tamin'ny 2002, na tamin'ny 2009. Ao ny hoe nisy nanao roa raha nisy nanao efatra mihitsy tao 13 mai. Ny zavatra hita nefa amin'izao fotoana izao dia hoe mbola ny eo ihany ny eo ary vao mankara ohatra miaratsy hatrany hatrany ny toedra rasy zavatra misy amin'ny vahoaka indrindrandrindra amin'ny firenena. Izay ny eritreretina hoe mbola solution ve ny atao hoe 13 mai dika 13 mai moa dia hoe anao iny tia hetsika an-dalambe zany resaka rapport de force zavatra zay. Ny eritreritra tao anatin'ny cercle de réflexion dia nilaza hoe le 13 mai angamba mety solution intsony fa tonga ny fotoana zay hoe misy vanim-potoana akatoko ny fifidianana zay fotoana azony vahoaka sy ireo zay afaka mba mieritreritra zany manana hevitra manovany toedra raha eto amin'ny firenena. Noho ny fahatongavan'ny fety farantaona dia androany ihany koa nanantanterahana ny fety ny rahandreo amin'ny cercle de réflexion d'échange et de l'entraide ary tamin'ity androany ity dia nomendanja manokana ny zokiolona. Marihana fa tsy hanavana ny fijirana ao amin'ity sehatra hifanankalozan-kevitra ity izay tarihana Andriamatora Andriamorasata Charlemagne.